Manao daholo faly mirabantsika rehetrarehetra elaela indray. Zay mihitsy vao hitanareo teto amin'ity Facebook ity nandritry nyity taona vaovao ity le firy androany tsy haiko intsony le 16 janvier. Inona ny antony? Satria tena ozy izy hoe tsy tako intsony izay tenenina anareo, tsy tako intsony izay tenenina amin'ireto malagasy fa sao ny atao hoe j'ai plus les mots. Fa androany tena te hiresaka kely momba an'ilay gouvernement izay mitsangana. Tsika rehetra angamba nahita hoe nisy cabinet de recrutement honya nandinika an'ireo ministra hijanona sy hiditra ao anaty gouvernement. Dia hozy izy ianao hoe bizina indray angamba zany, bizina ho an'izay tompon'izany cabinet zany hoe io misy marché mba hanaovana recrutement. Fa raha ny fahitantsika anazy dia hita fa lalatiana Rakotondrazafy fony any amin'ny formation technique et professionnelle. Dia hozy izy ianao hoe fa inona moa zany ny qualification? Akoatry ny tsy haiko tokony hoe inona re bref. Augustin Andriamananoro, mpanao trafikana volamena, mpanodikodim-bola, vao mipetraka teo izy tamin'izy ireny tao amin'ny ministèren'ny télécommunication ireny dia nanamboatra château teny Fenoriva sy nividy appartement marobe aty andafy aty nataony. I Valérie Ramonjavelo tsy hitako mihitsy zavatra nataony tao anatin'io transport io. Nandritra nisy tao ary mba neritreretina hoe mba zavatra iova ve zany ohatra vao maika potika tanteraka le arimaty zany hoe io moa zany efa zavatra nataon'izy ambakandry Rinarakotomanga ihany ary hitantsika tsara fa zany Valérie Ramonjavelo zany dia anisany nanome autorisation de sortie an'ireo olona namoaka volamena 73 kilos. Dia mbola maintenu ho ministra ihany izy. Association de malfaiteurs. Izy indray ty ministry ny fitsarana. Andria hoe ny ministry fitsarana dia manambady avocat. Dia io avocat vadin'ny ministry fitsarana io dia manao rabateur Andramatoa ministra. Zany hoe ao amin'ny cabinet amin'ity rangahy ity zany dia mandray client zareo izay manandraha indrindra rehefa le cas efa désespéré ao fitsarana tefa tsy hita intsony izay anaovana azy ireny dia atao mandresy ao amin'ny fitsarana amin'ny alalan'ny madame le ministre. Zany ny olona manao prestation de serment hiady amin'ny kolikoly. Iza koa naina indray tsy toaina Jehovah ray eo. Vola nangalarin'ny naina tamin'ny KNAPS nahodiny ataony amin'ny anarany daholo ny service rehetra miditra hidiram-bola tao amin'ny commune urbaine n'Antananarivo. Izy zao nandeha nilokaloka hoe raha tsy voala ny fako dia atero any an-tranoko. Ny SMA izay nisolony samy vady nosoratany amin'ny anaran'izy mianakavy ny volan'ny KNAPS tsy afirme 11 milliards d'ariary nindramin'ny SMDG gestion SMGD dia hatramin'izao tsy voaferina, hatramin'izao tsy fantatra hoe manao. Dia zao izy atao amin'ny aménagement du territoire mba hafantatrareo moa fa amin'ny aménagement du territoire io dia
ny fananantany ny tena mibanao dia ho amidindreo ambongadiny eo ny taninareo dia miteny ho amidindreo ambongadiny eo dia izaho moa zany tsy teny mifoazy ary malagasy fa de toute manière amin'ny malagasy efa nanao efa nanipy gant efa nisafidiny hoe leonay milamindamina eto toy izay zay hiady dia hoy izaho hoe izay zaniko io izy io zao nahazo promotion izy mianakavy itinoka raha ohatra saika ataon'zareo amin'inona fa tsy haiko niova hevitra indray zareo na tsy nandoha vola betsaka angamba tinoka dia tsy azo indray le toerana. Bref, zay fotsiny zany ny coup de gueule saika ho teneniko aminareo fa dia etontsika mijery za zany tehiteny ho an'izay mieritreritra andeha hilatsaka amin'ny élection législative sy mairie eo indrindra législative dia mitovy ihany ny olona hitsara ny législative dia mbola io HEC tsy manjary misy corrompu io dikan'izay zany aza manantena mihitsy nareo hoe olona any amin'ny fanoherana d'ailleurs mbola misy mpanohitra avy ao Madagasikara mbola misy mpanohitra avy ao Madagasikara satria raha reny élection nandeha teo reny izay ambany dia ambany 8% taux de participation dia nigonflena ho lasa 56% ka raha ireny zavatra ireny tsy nisy fanoherana violente sanglante ary tsy manaiky hatramin'ny farany dikan'izay fa tsisy mpanohitra intsony ao Madagasikara fa samy mionona daholo dia hozy izy aho hoe ay mazaka zaniko ary zao koa jurisprudence zany ny olona izay tsy manana nationalité malagasy nefa afaka milatsaka président ny Madagasikara ary dia ekeny rehetrarehetra manomboka hatrany ambony ka hatrany ambany satria izay manaiky par action dia manaiky ary izay tsy manaiky kanefa tsy miteny dia manaiky ihany koa par omission dia manaiky daholo zany ianareo izay tsy miteny eo hoe io olona tsy malagasy intsony izay nahazo nationalité tamin'ny fomba irrégulière ihany koa zany hoe tsy ara-dalàna koa fomba nazahoany nationalité satria tsy manaraka akory ny lalàna tia Frantsa ny fomba nazahoany Andry Rajoelina nationalité normalement zany tokony ho apatride io lehilahy satria sady very nationalité malagasy no tsy ara-dalàna nationalité française manapotika fotsiny a Madagasikara mbola navelanareo ilatsakeo ary mbola ekenareo ny filatsahana eo sy ny fitondrana anareo izay manao élection législative amin'io dia milaza fa manaiky an'io olona io zany izay ny ataoko hoe mbola misy mpanohitra avy ao Madagasikara ary mbola misy vahoaka avy ao dia aza miteny hoe izahay matahotra basy izahay matahotra ho faty izay matahotra lacrymogène satria tadidio tsara fa ny révolution rehetrarehetra teto an-tany tsy nisy an'izany hoe ity misy plateau dia io raha omenanareo le zavatra takinareo dia vita fa tsy maintsy nisy révolution violente tsy maintsy nisy révolution na tsy azo nailika tsy maintsy misy révolution ary tsy maintsy misy olona tsy nanaiky tena hoe tsy manaiky hatramin'ny farany fa rehefa ianao manaiky ianao manipy-gant ianao micompose ianao lasa aleo miara-miasa aminy dia amin'izay mba sitrany hoe velona dia complice daholo zany izay raha fa dia mahereza nareo sy ny fako be ao Antananarivo ao fa izay aloha tia milamindamina miaraka amin'ny la neige